Ny fihenjan'ny tady ho amin'ny MAPAR sy zareo avy amin'ny PMP manamafy hatrany ny tokony hamerenana indray ny fifidianana ny birao maharitry eo anivon'ny antemineram-pirenena mo zareo avy eo anivon'izay PMP izay na ny maro anisa miaraka amin'ny filoham-pirenena. Nametraka fangatahampanazavana momba ny fitsipika anatin'ny antenimerampirenena nentina nandaniana mikambana teo anivon'ny antenimerampirenena ny solombavambahoaka ao anatin'ny vondrona maro anisa miaraka amin'ny filoham-pirenena na amin'ny PMP. Malo no napetraka ny solotena amin'ny PMP teo anivon'ny braon'ny fitsarana avy momba lalam-pandrinana ny taratasy fangatahana. Fangatahampanazavana momba ny fitsipika anatin'ny antenimerampirenena izay mety hitarika amin'ny fandravana ny birao maharitra eo anivon'ny antenimerampirenena ary famerenana amin'ny fifidianana ny birao maharitra eo anivon'izay antenimerampirenena izay. Saingy miankina tanteraka amin'ny valiteny izay entin'ny HCC no ahatanteraka izany na tsia. Io fangatahampanazavana io izay anisan'ny asa miandry ny HCC. Ity fitsarana ity izay vao nahazo mpikambana vaovao telo no tendren'ny filoham-pirenena hery rajaonarimampianina. Ny fanontaniana mipetraka dia ny hoe io ve no anisan'ny antony nanatanterahana amin'ny fianiana mikambana telo ao amin'ny HCC androany. Tafiditra amin'ny paikady politika apetraky ny ekipan'ny filoham-pirenena solombavambahoaka ao anatin'ny PMP koa ve. Tetika izay ahafahana mamerina ny fifidianana ny birao maharitry ny antenimerampirenena izay bahanany MAPAR raha ny valim-pifidianana tamin'ny fivoriana manokana nataon'ny antenimerampirenena farany teo. Andrasana arak'izany ny feon'ny HCC momba ny fangatahampanazavana momba ny fitsipika anatin'ny antenimerampirenena.